Tsy hitanareo ohatrany nalazolazo zany, mampalahelo zany, ohatrany reraka zany ve tamin'ny ilady tamin'ny afakomaly iny, ny antanam-piangonana zany, tany amin'ny fivavahana, ohatrany tsy de nisy ambiance, malazolazo e, malazolazo, maivamaivana, satria matetika ny lahady aorianan'ny le be olona be, tamin'ny paka zao zany teo zany be olona be tena any, de ry pasitera ils ont mis le paquet quoi. Le maximum ils ont mis ba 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 ba. Satria amin'ireny fotoana ireny ny ny pasitera manararaotra, be kila be tsina dia manararaotra be ny pasitera tena omena toriteny sy ny toetoa sady ry pasitera amin'iny, iny tena be kila be fa tena manisa vola ry pasitera amin'izao an. De avy eo amin'iny zany, amin'iny zany manararaotra zany tena iny zany tena festival, festival ndry pasitera amin'iny andro paka iny. De amin'ny alahady manaraka io maivana be satria mbola makafoka ry pasitera, mbola makafoka leroa sady zao ry avo mahazo vola be. Amin'iny fivavahana amin'ny andro Paka iny, feno tsy navengo ny hipokipoka andra an-tokotany, mahazo vola be, dia lasa hanao vakansy kely aloha ry pasitera. Hanao vakansy sady mirevy, mirevy ange ry leroa e. Nareo iny mieritreritra hoe ry pasitera hoe hody dia tsikitsiky hody mitsikitsiky ry pasitera, mitsikitsiky indray, ry mopera zanako. Zay ny adin'ny lerony. De zao zany pasitera zany an, lasa hanao vakansy kely any Manda Beach, tsy haiko any amin'ny rehetra any satria nahazo vola be tamin'ny tamin'ny Paka iny, de nangingina. De mahagaga rangahy le olona le miteny an'le hoe hoe tsisy ilana ny vola sy ny harena eto an-tany. Be dia be mihitsy no miteny an'izany, anaty baiboly angamba izany le hoe hoe ataonao inona ny vola eto an-tany, de be dia be ato amin'ny commentaire ato miteny hoe hoe hoentinao any ankoatra ve, hoentinao any am-pasana ve volanao sy harenanao, tsisy ilana an'izany eto an-tany. De hoy zao hoe ny olona miteny an'ireny, le hoe tsisy ilana ny vola sy harena fa hoentinao any any an-danitra ve, ny olona miteny an'ireny Tsy manana hoentina any izy ny tena marina. Tsy manana hoentina any izy de de enao kivino hoe atao inona ny vola serena. Tena ilaina ny vola serena eto a. Sanina be bako zany. Atanio andry pasitera fa i pasitera tsy causionao an'izany. Hoy izy pasitera oh oh tsy ilaina iny fa hoe tsy haiko atao ahoana. Fa raha vao misy festival be ohatran'ireny pasitera dia etsy izy. F'enao lazaina hoe tsisy ilaina an'io, zarao ny volanao, omeo omeo anay ny fahafolon-karenao sy ny tout et tout. Hein? Fa ny olona miteny hoe hoe ataonao inona any, any an-danitra. Mais bien sûr ataonao inona any ny any an-danitra, tsy tsy any ange le ilana an'le vola ry drapy e. Tsy any an-danitra, tsy any ankoatra, tsy any Jerosalema vaovao ilana an'le vola fa eto, irevena eto ange le vola e. De tsy azoko mihitsy nareo reo miteny hoe oh ataonao inona hitsilana ny harena eto an-tany tsy haino zao zao oh hoentinao any am-pasana ve ny volanao hoentinao any ankoatra ve ka tsy any ankoatra ny ilana an'le vola fa eto ary eto izy tena ilaina tena ilaina be izy eto cause zany e fa matoa anao miteny zany hoe tsy ilaina tsy manana ianao zany tsy manana ianao zany fa aza isa aza mitapitapy Aza ny olona no ianaranao inona moa zany badobadoina amin'izany fa tsy manana ianao matoa miteny hoe tsy ilaina eto. Ilaina io eto. De hoe hoentinao any ankoatra, hoentinao any an-danitra, hoentinao any amin'ny paradisa. Tsy hoentina any, revena eto. Inona tsy ilana an'laza? Matoa nomen'i Jesosy 80 taona iainana eto, 100 taona niainana eto, misy antony zay. An! Fa tsy hoe hoe napetrak'i Jesosy, raha ohatra hoe indray andro napetrak'i Jesosy teto tsika, de hoe ah tsy goaviko atao eny, mirevirevy fotsiny anatin'ny indray andro de de avy eo hiandry iny milahatra ary amin'ny hiditra ary amin'ny fanjakan'ny lanitra ary. Indray andro fotsiny mihodinkodina eto, ah ah c'est beau, c'est beau, milay be le eto amin'ny tanàna eto, de de avy eo milahatra amin'izay hiditra ary an-danitra. De tsaina amin'izay hoe ity kotilahy maitso ao. An! Ny Kotilahy Maitso ao moa zany otrza tsy ampiko firy page ny fahotana ny Kotilahy Maitso ao satria i Koto devoly, mpiteny ratsy sy ny toetoa dia tena feno dia tsy maintsy mandray Jesosy hoe ilana anao an'izao, ilana anao an'izao, ilana an'izao dia tana makary dia mety tonga any indray ry ry Radoko dia ah Radoko milay be ny zavatra atao andana aloha ary an! Ka raha ohatra indray andro teo dia hoe tsy ilaina ilay vola. Fa 80 taona matoa no navelan'i Jesosy hiaina eto isika 80 taona, misy antony ihany e. Mba mirevy ihany ny eto. Fa ianao raha miteny hoe tsisy ilaina eto an-tany fa hiandry ery, ndana tonga dia mandeha direct, inona ary ny ataonao eto? Tonga dia ndana mandeha direct any amin'ny paradisa na Jerosalema vaovao zany. Fa anao le olona miteny foana hoe ah tsy ilaina io, hoentinao any am-pasana zao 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 zao, hoentinao any an-danitra, hoentinao any an-koatra. Tsy manana ianao zay, tsy manana ampiasaina ianao fa aza mitapitapy eo ry ty a.